Mipetraka ny fiangonana. Ny taratasy nisoratan'i Paoly ho an'ny fiangonana tany Tesalonika riavana no ampahirizina nareo zanaky ny fikapanana ray aman-dreny kristianina sy isika fiangonana ity alahady izay mamahana sady ny volana fahatelo amin'ny taona ity. Tesalonianina faharoa toko voalohany ny andininy fahatelo. Naran'Jesosy. Tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra mandrakariva izahay ny aminareo irahalahy fa mahamendrika izany satria mitombo fatratra ny finoanareo ary be ny fifankatiavanareo rehetra. Ny zanaky ny fikambanana ray aman-dreny kristiana revako malala dia fikambanana mitaiza ankizy sy tanora. Ary tamin'ny teny hoetiny tompona andraikitra teo riavako dia nanazava fa isan'ny sarotra dia sarotra ny fanabeazana ny tanora amin'izao andro ankehitriny izao. Ary ambetindresaka aza hoe atao ahoana ny fanabeazana, hoentina makaiza ny tanora ary ahoana ny fomba hanolokoloana ny ankizy. Izao fahasarotan'ny fanabeazana izao dia tsy dia zavatra vaovao akory fa ny taonjato faharoapolo ray amanontolo dia efa saika niovaovan'ny fanabeazana. Satria ny fanabeazana dia mifampiankina amin'ny finoana, mifampiankina amina ideolojia, mifampiankina amina kolotsaina, mifampiankina amina olam-piarahamonina, mifampiankina amina fomba isan-karazany. Koa arakaraky ny ovany ireny toe-javatra ireny, na io ny ideolojia, na io ny fomba mpivavahana, na io ny fiarahamonina, na ny olam-piarahamonina dia miova arak'izay koa ny fanabeazana sy ny tanjom-panabeazana. Satria ny taonjato faharoapolo dia taonjato ny fiovaovana dia mazava ho azy raha toka somary very maridarana ihany ny fiangonana sy ny fiarahamonina na ny fianakaviana ny amin'izay atao hoe fanabeazana. Fa na ahoana na ahoana dia ny taona 50 taty aoriana zany dia taonjato ny famitahana koa izay no azo ilazana azy, satria betsaka ireo voafitaka na ny fiarahamonina io, na ny mpitondro io, na ny mpanabe io, na ny mpampianatra dia ny faraparan'ny taonjato faharoapolo fiandohan'ny taonjato raiky amby roapolo dia saika taonjato ny famitaha. Betsaka ny namita tena ary betsaka ny voafitaka, betsaka ny diso fanantenana ary tao anatin'izany ny fanabeazana. Dia milanja izany vokatra izany tsika mandraka ankehitriny. Ary tsy tsika ihany fa na dia ireo tany izay matanjaka indrindra eran-tany aza dia natsiary ihany ho namita tena ary natsiary koa voafitaka tao anatin'izay fitrangadravana. Samy tsy nisy nanampo mihitsy isika na izao tontolo izao ara ho izao ny hafarany ho hoe miteraka olana sy zavatra sarotra tahaka izao ny atao hoe mondialisation. Samy mieritreritra izany hitantsika na amin'ny lafin'ny fiarovana ny any Eropa aza dia betsaka no miteny hoe tena disotsika. Haitsika tsy ohatran'ny eritreretana azy ka ilay izy na ny fotoam-piadinantsika reto antitra atao. Tsy nisy akory le fandriampahalemana anaty tena sy ny sisa rehetra. Dia samy natsiaro voafitaka sy namita tena avokoa ny olona rehetra tao anatin'izany fitrangan-javatra izany. Ho tsika hoe olana ny fanabeazana dia itetin'Andriamanitra masiny ty arevako malala dia tena manome vahaolana ho an'ny zanaky ny fikambanana ray aman-dreny kristianina, manome vahaolana ho an'ny fiangonana sy ny tokantrano ity epistily nosoratan'i Paoly ity. Raha somary mamaly ilay olana isika revako malala mba hitoerany vahaolana amin'ny toerana tokony hisy azy dia mazava fa nandritra ny taona maro 30 taona teo eo dia namita tena ny olona, namita tena ny olona na ny fitahana ny olona fa izao tontolo izao dia tanàna lehibe anankiray ka afaka miantoka ny fahasambarantsika rehetra. Izao tontolo izao ny mponina eto ambonin'ny tany dia tanàna lehibe anankiray ka hifanankalozany fiangonana sy ny fifankatiavana. Ary izao tontolo izao dia tanàna lehibe anankiray ka afaka mifandray avokoa ny olona rehetra, tsy hisy olona atsiaro irery. Izao tontolo izao dia tanàna lehibe anankiray ka dia ho ateriny tokantranon'ny olona na ny fahalalana na ny fahazavan-tsaina. Izao tontolo izao dia tanàna lehibe anankiray ka dia iombona ny olona eto amin'ity tany ity. Saingy rehefa nivozona revako malala ny toe-tsaina ampiombona izao tontolo izao dia vao mainka nampisaraka azy. Ary be dia be ny lafy miabo tao anatin'izany fieritreretana ny fanatontoloana izany, be dia be ny lafy miabo. Saingy ny vitsy anisa dia natsiaro ho voafitaka ihany, natsiaro ho nambakaina ihany, ary nanjary nataon'ny hafa tohatra fiakarana fotsiny ihany.
lazay nambara mandrakariva hoe ny antsony hoe mondialisation dia zao vezivezy malalaka ny vaovao iny tokoa afaka mivezivezy ny vaovao na eto ambotanteranao dia anio ihany dia afaka mahafantana zay mitrangany Malaisie na eto ambotanteranao dia anio ihany ray sekonda dia afaka mitranga marina zay afaka zay mitranga mahita zay mitranga any Pologne dia afaka malala fa rehefa afaka nivezivezy tahaka zany ny vaovao dia samy lasa mpanao gazety afoko ny olona rehetra ary dia samy laza zay tiany ny olona zay ary dia samy miteny zay tiany miteneny samy manambara zay heverino marina ary dia samy milaza ao anatin'ny Facebook sy internet ity mivaovao marina ity mivaovao marina ity mivaovao marina nefa raha dia zao tsy fantatra tsony ny vaovao marina ary dia lasa ny famitaka sy ny fandaingany olona zavatra tsy marina dia anaovany olona sary santoka isan-karazany zao ny tena mitranga any ay tsy marina ay le sary azo amboarina ay le vaovao azo amboarina tsy araka le fampanantenana telopolo tany aloha afaka malalaka io vaovao io e afaka mahita zavatra rehetra ao anatiny io anao iny tokoa misy ny milazany marina saingy le milazany marina tsy isy pijery akory tsy isy pijery ny sary adala isan-karazany to zary mahalina ny tanora mba miezaka ihany ny fiangonana manao zavatra maro samihafa anaty mampiasa ao anatin'ny tambazotro io fa izao zara raha misy manao gem na fitompivavahana io na hiram-piangonana io na hiram-koraly io zara raha misy manao gem zara raha misy pijery akory ary fa rehefa mitantara ny agegeny zao tontolo zao gem ray tapitrisa ao anatin'ny folo minitra rehavako malala itsika manao hoe makaiza voafitaka ny fiarahamonina mamita tena ary na dia ny tany matanjaka indrindra dia manomboka mieritreritra hoe tena ohatrany tsy mety le izy tsy mety fa ho aizay tsony ny fanabeazana ao anatiny io dia misy fahalalana maro isan-karazany afaka mianatra an'io io zavatra be dehibe ao anatiny io ianao fa rehavako malala zany tokoa reny ao eny tokoa misy boky ao misy isan-karazany ao fa mitombotsoany izy zay tiany olona ho alefany ihany no alefany tsy araka le fampananterana hoe dia azo mora ny fahalalana sy ny sisa fa izao vidinao ihany lasa manome volan-drahana lasa fitadiavam-bola ny hafa nampanakarena ny Google nampanakarena ireo site isan-karazany fa totsitratra ny olona koa nampananandany ny connexion anao 500 isan'andro 1,000 isan'andro dia na tsy ary voafitaka ny olona kehitriny ary toa totombotsoan'olo mihitsy fotsiny any nampanaterana dia afaka mivezivezy ny entana fa tanana be anankiray tsika dia io entanareo misy mividy io raha pitsano dia misy mividy io tongolo io dipoavatra io vanille io asa tanana malagasy io iara malagasy io misy mividy aiza kory zay nisy mividy ao toy ny azy mianakavy ny entana ny mameno ny tsena misy tany manitra isan-karazany tonga daholo entana tsy manara-penitra rehetra ty tonga daholo na dibera lany daty na menaka feno cholesterol tonga daholo na lamba tsy misy koa atao vanilo mandoro voataniny andro anao may ohatrany dofoka daholo na fofony anatin'ilay akanjo lobaka zay anaovana tsy amanaraka ny tontolo izy fitototra ny tsenany tany afrikanina tsotra ny tany nefa le afrikanina tsy afaka manolona koa vao miainga le ovy tsy manalaka kalibre ny ovinareo avereny tsy misy mividy mivoaka ny tsaramaso kely loatra tsy mety mivoaka amidy ny volana kafe kely loatra inona kory nisy ny vidy ao tsy afaka nivezivezy akory ny entany tany mahantriko na ny kely azy fa nanao zay nampanakarena ny olo mihitsy fotsiny any nampanantenandraveny ary dia ny volange mahazo mivezivezy afaka mivezivezy ny capital ny capitaux afaka mivezivezy malalaka amin'ny mondial aza manay mihitsy nareo fa afaka mivezivezy eny tokoa afaka mivezivezy ny vola fa mivolan'iza nakaiza le ariary kelinao iza no ndrefesanao ariary ka afaka andray ariary fantatry ny olana andafy hoe inony zany ariary ny vola ny tany matanjaka ihany no mivezivezy teto ambonin'ny tany fa lay ariary enjanona tsy nietsika teo ary nireny volan'ny mpanakarena ny zary niditra miposesika teto an-tanyraza dia gaky ianao niazo ny volan'ny matanjaka mitrangana maniry ohatry ny anana ny trano lasa ny vahiny ny tany malalaka lasa ny vahiny ny tany volena satria azy afaka mampiditra vola zao dia zao izy hividianany taninao hividianany simenitra anaovan'ny trano hividiana sy ny sisa rehetra ianao nga afaka mandefa ariary ka hividy trano any Paris izy afaka mandefa euro hivividanany tany raha pitrano na 10 hektara azy satria tsika mahantra rehefa mijery rany rehetra zany fivezivezen'ny olona eny afaka mivezivezy ny olona
fivezivezy aizy ianao na maka vizary ianao ray volana telo volana misy alatelo mihitsy tsy mahazo ny tany matanjaka mahazo izy miditra am'izay tia nidirana izy na ny aéroport anankiray tsy Togo ary izy maka vizany io dia mahazo izy ianao tsy mahazo dia matsiaro zao ankehitriny hoe ohatrany diso hevitra ihany ohatrany tovovitaka ihany sika rehetra ohatrany to firenena anankiray ihany nahazo tompontsoa raha tena tondray mitsy dia firenena anankiray ihany Chine ihany mahazo lazay no tafavoaka tamin'ny mondialisation Europa tsy tafavoaka zany Europa États-Unis eo ihany Chine ihany azo lazaina hoe tafavoaka tamin'ny mondialisation no ny antony iny no ny afetseny avako malala eto ary sika dia miteraka olana azy zany zavatra zany ninninona lazaina dia miteraka olana amin'ny fanabeazana zany dia tsika resaka zavatra telo ary raha mazava tsara aminao fa tozary tsy araka neritreretana azy misy zavatra miabo be dia be ny raisina ekeny zany satria mba afaka mianatra ianao afaka mifandray afaka miresaka telefônina eo ekena fa misy zany fa to betsaka koa ny zavatra mihiba no entin'ilay fanatontoloana ary amin'ny lafin'ny fanabeazana dia to betsaka kokoa ny mihiba inonareo mihiba ry avako malala ka hatreny zanaka ny fikamanandray aman-dreny kristianina amin'ny terme de référence na amin'ny laminasa izay kendreny mazana vatera voalohany fa avako malala ny fanabeazana ny zavatra ampitaina amin'ny tanora kehitriny dia ny tsy fanaovanao zava-dehibe ny antsona hoe fenitra zany hoe ny mahazatra antsika taloha dia ny marina dia tokana marina loatra fa tsy misy ny atao hoe marina tokana saingy nitezana antsika nandritra ny taona maro dia rehefa marina dia marina ary rehefa diso dia diso ny antsona hoe diso dia ny fanohatra ny marina ary ny antsona hoe marina dia ny fanohatra ny diso zay fotsiny hany ny atsika tsy misy marina be dehibe au pluriel zany fa raha ihany ny marina zay ny natezana antsika rehefa tsy mety ny misototoka dia tsy mety ny misototoka rehefa tsy mety ny mandaingana mijangajanga dia tsy mety ny mandaingana mijangajanga zay fotsiny hany fa ny mondialisation dia nanahitra zavatra maro tao anatin'ny sainantsika ka nasiana hoe eny zao fa izao eny izao fa izao ary dia zary toetra anabeazana ny tanora sy anabeazana tsika menakavy ny hoe zavatra rehetra dia relatif avokoa zany hoe tsy misy zavatra tena izy fa eny tinge tsara fa tiako tsara eny zao nge tsy azo atao fa amin'ny fotoana ohatra zao azo atao ihany ny ohatra zao e ary dia zany toetrainy zany tsy mahatonga ny olona manana fenitra mazava tsara ary efa tsy manana fenitra ilay tanora dia zao hitatsika fa raha miatrahanao fanontaniana izy mety zao ve ataonao zao eny tsy mety zao amin'ny fotoana ohatra zao fa mety an'izao raha amin'ny fotoana ohatra zao aloha e ary dia misihatra maso samihafa dia ahitana an'izany maika aloha fa mifanabeazana fanabeazana avako malala tsy relatif zany misy zavatra tsy maintsy anananao toetra mazava tahaka ny teniny toatra rehefa hoe tsy mety io dia tsy mety fa tsy misy hoe tsy mety io ka zao ainge resaka toetra io ry avako malala resaka fomba fiaina io mety hoe rehefa nabeazana tsy zavatra tokana famatotra amin'ny finoana famatotra amin'ny fiainana dia tokony ho zavatra mitoetra tsara rehefa mba tsy mety ny anaovanao akanjo mifinjifinjy na fokely dia ampiangonana dia tsy mety zany fa tsy hoe eny tsy mety l izy fa zako nge mahita ny ranona manao an'le izy any dia mba mety tsy ohatra zany ny fanabeazana anaka tsy hoe rehefa tsy mety ny mamo dia tsy mety ny mamo eny efa za nge mamy fa za rehefa mamy dia tsara fanahy e tsy ohatra zany ka avako malala rehefa tsy mety dia tsy mety fa rehavako malala indraindray ny zavatra hitanao vokatra io mondialisation io zay tsara amin'ny lafiny anankiray fa mahatonga atsika manana toetsaina malalaka fahatany tsy dia manahoana loatra ary indraindray re rehefa mitenin'ny tanora ianao ankehitriny na mitenin'ny olombelona velona amin'ny andro ankehitriny dia manao hoe eny inona moa ny ananina tsaka zao nge efa taloha zany e efa tsotra zao nge efa aniny e mampanany sarotra mihitsy ny fitezana ataon'ny ray aman-dreny zany afako malala mampanany sarotra mihitsy ny tsy fananana intsony izany atsika hoe fenitra zany hoe rehefa mba ity le fenitra le olona dia ity le fenitra mety misy zavatra fiadevitra fa misy zavatra tena tsy fiadevitra mihitsy fa fenitra napetraka tsika menakavy fenitra napetraky ny fiarahamonina ekena fa mety ho marina any an-dafina tsy marina any an-dafina ary fa rehefa mba na fenitra napetraka iomborona kosa dia tokony ho arahana le avako malala fa saingy efa tsy zany misika ny faharoa avako malala zay olana vahany telezonany aniny ity
ka ohatsaitsika dia ny ataontsika hoe miavaka ny nahazatra ny olona mandrakariva riavako malala dia ny hoe zava-dehibe ny fanaovanao zay mba fanaon'ny olole io le fomba fitenin'ny tolo malagasy hoe nysoa fianatra fiatarahatsoa moa ny tenentenany hoe nysoa fianatra fa fitenina hoe nysoa fianatra zany hoe mba jereo nataon'ny olona ary rehefa hitanao fa mety nataon'ny olona dia mba harao zany zava-dehibe le toe-tsaina hoe aza dia tia miavakavaka loatra ny tolo malagasy dia nampiantatsika mihitsy manao hoe ny fiarahana ny ataon'ny be sy ny maro dia tena zava-dehibe mihitsy fa tsy tsara loatra ny toe-tsaina maningana eny tokoa revako malary ny voizina ny mondialisation ny toe-tsain'ny mondialisation amin'ny hoe voizina ny maningana tsy hoe fanaovana tsinitsinina ny fiombonana loatra fa lasa tonga fi toe-tsaina mihitsy indray ny maningana lasa lay maningana mihitsy indray ny totanjona lay miavaka mihitsy indray ny totanjona tsy lay toe-tsaina hoe ndia mba hianatra amin'ny hafa so dia mba mety ny ataon'ireny olona reny ekena tokoa fa mety ho diso ny marona izy fa tsy marina foana hoe ny diso ny marona izy tsy marina foana zany atao amin'ny fiarahamonina fa matoa ny olona manao akanjo ohatr'izao dia misy antony eo fa ianao zany manao hoe zany dia mba haningana amin'ity ary dia zay toe-tsaina izay ny tozary dia zana hoe totanjona indray ny maningana na amin'ny fomba fitafo io tohatra mahafinaritra mahita olona manao loko volo mangamanga tapoka ao anatin'ny olona manao volo mainty rehetra to mahafinaritra ny mahita olona manao zavatra tahaka izao ary dia manjary lasa ilay maningana indray ny tanjona ilay miala mahazatra ny tanjona ary dia mifantona mandrakariva amin'ny ray aman-dreny mizatra zatra miainany mahazatra ohatra ny tozary mahafinaritra ny mikarotra hoe andao mba hiova kely andao mba hakitihana kely ty andao mba atao an'izao toetra ny mondialisation ravako malaka dia ny farahany very maridana rehefa very maridana tsy fantatra ntsony hoe inona le mety le inona le tsy mety fa fantatra hoe fa ny fanabeazana le avako malala tsy zavatra matematika ohatr'izany ake fanabeazany fanabeazana nketsy ohatr'izany tsy tamoramoraina ohatr'izany manao hoe enye tsy manina le maningana anke ohatr'izao hoe tsy ry avako malala saina ny beazina fanahy beazina misy lasitra tsy maintsy ananana misy modely tsy maintsy apetraka ary misy maronisa tsy maintsy alay tahaka ray moa le avako malala hotsika hoe ka le maronisa anke tsy azo alay tahaka fa ny maningana ihany no alay tahaka indray ekena fa misy ny maningana mety fa mikena fa misy ny maronisa tsy azo alay tahaka fa tozary lasitra atao ankehitriny manao lay maningana mihitsy ny tena tsara ka andao aningantsika amin'ny zavatra ohatr'izao andao aningana andao hiavaka ary dia zay toe-tsaina tia miavaka izay indray mety ho tsara miavaka fa izao raha milafy ny fanabeazana zany tsy fanabeazana malagasy fanabeazana malagasy ataovy zavatra alohan'ny aningananao alohan'ny ananao toe-tsaina maningana te hiavaka fa taro tsara aloha ny antony inona ny dikany nahoana ny olona ny makary nahoana ny olona ny makary nahoana ny olona ny tsy makaty nahoana ny olona fa dia zavatra tahaka izany hitatsika le avako malala zany toe-tsaina izay te hanivaka te hiavaka te hisongadina noho ny antony zay enatsika kateko mena manontany ray maka nanazava ny teny hoe galili tsaroa tsara fa ny teny manao hoe ny galili any dia avy amina teny hébreu hoe galal miodina ny hoevo na zany hoe satria tsy inona eto galili any dia eto samaria any dia eto jodi dia mandeha manodidina ny olona ny jiosy rehefa mandeha makany galili tsy mahitsy ho samaria izy fa mandeha arak'ilay teny hoe zay vo manodidina dia mandeha makaty izy dia manaraka ny jordan izy zay vo mipita ato galili zany hoe satria tsy mandalo ny samaria izy zay natonga ny teny hoe galili galala manalavidalana izy mandeha manodidina izy miodidina izy dia hoy any teny tamin'ny mpianatra manao hoe ohatra napetrehitra ihany anarany galile zay nahita ny tany hoe boribory zay nahita ny tany hoe boribory fa nahita ny tany boribory ho iaho mantsain'ireo mpianatra dia galile fa tsy niavana raha manatoanina akory fantatra raha hoe niavana raha manatoanina tsisy nahalalany mianatra katekôme lay ny teny manao hoe tsarovy fa fidikidinana ny didy mitondra ny tany fiakarana sady fidinana dia hainareo ny toy fa izao rehavako malala tsy fantatra ny ankizy niavana raha manatoanina sisa fa honina reo zany samako ny tsy fantatra niavana raha manatoanina fa honana tsy ahafantaranareo tsoa le niavana raha manatoanina niavana raha manatoanina zay
olona mpiarabelona tamin'ny ravelona zao na viveso iringiry namorona nira hoe dobodoboka fomba anako dobodoboka fomba niavana rahamanatoana niavana rahamanatoana zay ngiaka no ny fitiava tany raza mpiaradalana tamin'ny ravelo jona mpiaradalana tamin'ny ireo ataontsika hoe poetany tadiny very rehetra fa tsy fantatry ndraiky izy tso de ho ay zany ranontsika i zany fantatrareo tsy fantatro lohanina angamba dia rehavako malalako itsika manao hoe makaizary makaizary ny toetsaina dia miavery satria rehefa aletika zany le miavaka no izy le misogadina le miavaka lay aoka de miavako malara tsara ny miavaka tena mety zany miavaka amin'ny tsara misogadina amin'ny tsara fandratray de zatra nyty paraître lay tanora nyendriky ivelany mezaka zany satria zay le miavaka ka ny tanjona dia tsy fantatra koa fa de miavaka fotsiny dia de rendriky ivelany de mandeha oa de gagy ianao mandeha ny andara mahita loko isan-karazany fomba isan-karazany endrika ivelany avokoa zay nrehetra zay mandealisation miavaka malala ary tsy ho afaka mieritreritra hoe afaka vetivety io hoe mitory-tenindre mandeha ohatra zao na manety tsy afaka vetivety io zavatra efa any anaty rana civilisation de zao tsy maintsy nity fisehosehoana ny paraître sy ny tahaky zany de mameno an'izao tontolo zao ary ny rehetra le samy mahatsiary hoe tena ohatrany fitaka ihany izy ty fa ny farany dravako malala zay olana vahany ity tesalonianiny ity ka entina ampahirenao tsy vitan'izay ihany no lahitanao ankehitriny fa mifitiavana fisaraha mahatonga ho azy fisaraha la inetretina hoe mondialisation ka atsiarovany olona ho fiombolana marina fifandraisana de izao fitaova maika nampisaraka samy ao an-trano ihany fa dia sa mivatan'ny olona ny ao an-trano fa nysaina angetsy ao eo amin'ny telefoninao izy efatsona masaka ny vary eo ihany izy masaka ho any vary indroa eo ihany izy efa miteny mafy mikeriny ianao zay vo miala eo izy tokony tenenina hoe manta ny vary am'izay izy nona adia tozary irery misy olona irery ao anatin'ny fianakaviana ao an-trano izy fa eritreretiny izy rery no mivelona izy rery no mitondra ny olana izy samy rery vokatra io fandrofona zarazara na natao hoe marina ny finoana azy dia ndraindray mahatonga fisa be deabe ny finoana raha isin'ny olona diso a ao anatiny tambajoty bebe to lasa mpanao gazeta lasa pastera lasa bopera lasa mitabe elektricien lasa mécanicien tatapoka dôly ao anatiny facebook sy ao anatiny de very any fotsiny le mipetraka teny amin'ny université ny anatra 20 taona 7 taona de ohatra lasa tsara ny fizarana le avako malala tena tsara fanandray to lasany nanimba tsika manao hoe somary miiba zay fomba fijery zay ekena fa miiby zay fa mety betsaka ny miabo hitanao fantatry zany betsaka ny miabo hitanao fa zay miabo efa miabo no inona ny mbola hitanosana azy fa nde miiba ialana no resahantsika deto reavako malala mame vahaolana reto ampamarana no paoly inona ny vahaolana ary raha izay le olana raha izay le olana to manjary mampisy ola mpifandraisana to manjary mahatonga atsika very mahadarana mahatonga atsika very fanantenana ndraindray mahatonga atsika mora trotraka tsy manana herim-panahy iady mora resy satria be raindrarendra loatra ao anatin'ilay zavatra seho anao de manana toe-po mora resy itsika mora kivy isika satria teo tsotratratsika mihitsy le tanjona teo hoe paoly manazava manao hoe reto zavatra roa reto atao ho zava-dehibe de io ny tenenio manao hoe ny tezanao ny taranakao ny fampitezantsika menakavy ny finoana izy manao hoe mitombo fatratra ny finoana reo fifampitezana mampitombo finoana fifampitezana mampitombo finoana ny finoana riavao rehefa iainana rehefa mitombo ny finoana de mitoetra ny fanantenana rehefa mitombo ny finoana de manana herim-panahy ny olona ny androso rehefa mitombo ny finoana de manana finiavana ny olona hita mahatara fa ray ravaka malala ny fahakelezan'ny finoana ngeny mahatonga atsika ohatra zao
fa rehefa mitoetra tsara amin'ny finoan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy Tompo isika dia manome antsika hanana maridarana hoe zao natao ny finoana ny manome torolalina amin'izao andro zao hoe iza moa ianao ho aiza ianao inona ny miandry ianao azany afaka malala ny tsy tokony andonontsika fiangonana zay ny tsy tokony andonontsika raha aman-dreny miezaka mitaiza mananatra ny ankizy anaraka ny sitrapon'Andriamanitra ary io zay mahavatra ihany anaka manarova natao atisa teo zay mahavatra ihany fa zay tsy mahavatra dia mitsiriritry ny hafa fotsiny fa zay mahavatra amin'ny fitora sasany dia mampiarana sekoly mahafainge zany hoe ririnina ny andro amin'ny fitora sasany ianao mampiarana sekoly lahady aty ambotately ny lasantsy efa ohatrinina taksibe efa ohatrinina sy ny sisa rehetra fa mampianatra an'io zanako sekoly lahady aty ambotately ianao tsy mora nge zany driavana natao hoe sekoly lahady fantatro manodidina sasany ramoany anala mahitsy na any aninina fa tsy mora zany voady zany za mpianatra ny zanako sekoly lahady fa izay mahavatra an'izay io zazy io rehefa tezainao amin'ny finoana averintsika matetika rehefa tonga anao aty am-piangonana io hatrany 5 taona vitany ianao zay no misy tsy mialo zany ntsony io e mety tsy mialo io 20 taona mienjy an'io raika amin'ny 20 taona fa tsy maintsy miverinao io tsy mandeha izany io vitanao 5 taona voalohany tonga anao sekoly lahady izy tonga anao nianana sekoly lahady isan'andro izy tonga anao namonjy sampany izy tonga anao miangona ny alahady mitabataba maninona mamenatr'olona fa tonga anao foana izy 5 taona fa zay misy vitany anjarana tsy mila manery tsony anao afaka 20 taona 20 taona izy raika am'roapolo tsy mila miteny tsony anao fa tonga foana izy inona anao ampidirino 5 taona antsotafitra na zay tonendrina indrindra izy no zany dia izao vitao ny didinao fa izay manao sangisangy manao ambaninjavatra manao hoe fisaka fa alao aloha atsotsotra kely andana manao pizza ohatranao e andana ataovy zay manao an'izay amin'ny isaky ny alahady ka tamana mijery tele rotsorotsiny televizion sy ny internet sy ny mahafinaritra io isaka nahady mioty anao amin'ny 20 taona efa tamo zay anao am'tena ary maninona ka nen'ny olona ary nen'ny olona ka tao tonga am-piangonana foana tao miangona foana ny azy ary maninny azy tsy mahampome kizy niezaka ko izy niaritra inona ny tsy nataony tao niady mafy naninona efa tao an'izany izy mbola betsaka ihany ny mani efa inona ny tsy atao mbola betsaka ihany ny mani maika efa tsy anaovana an'izany anaka dia zaho amin'ny finoana izy ny finoana ao anatin'ny fiangonana mety mafy zany mahavita mandany volana hoe vidinaiko azy fa tsy mahavidy baiboly ray akory mety mahavidy tiserta tsaratareo azy anao fa tsy mahavita boky mahavidy boky akory tompoko sy Andriamanitra azy miavako malalo hoy Paoly manao hoe ataovy ho zava-dehibe ny finoana ny fampianaram-pinoana fa mbola ho mafy lavitra noho izao ny tranga afaka 20 taona mbola azoazo ary izy zao fa vitanao io mbola nitandrefana ny civilisation betsaka eto amintsika mbola mifanakaiky amintsika ny civilisation judéo-chrétienne fa vitanao ny civilisation tatsinanana rehefa hiditretra fa samy hafa mihitsy na ny fenitry ny antsona hoe maro na ny fomba fiaina naninona rehefa ny avaletsinarana ny tonga eo dia hitatsika ilay avako malao inona ny fahaolana ataovy ho zava-dehibe ny finoana ny famonjena ny fotoam-pahafahana ka lava be angely atoteninao pastery tsy vitanay angely izy dia avako malalo raha-raha-panany resahana angeanake tsy raha nofo ty resahantsika ty fa raha-raha-panahy hoe ao tamin'ny ovininy taminatin'ny torotena anakiray tamina mofinaina manao hoe ao anatin'ny andro anakiray angatan'Andriamanitra aminao dia alahady anakiray apahafiriny zany apahafito ny fotoananao 1/7 manana herinandro andro fito ianao 1/7 ny angatan'Andriamanitra hoe mba hamanokana rehefa fotoana ivavaly mba hatokano ho ahy io andro alahady io 1/7 nefa ny apahafito ny fotoanatsika tsy apahafito ny akorange fa ataovy adiny filitsika raha tapiakola ataovy adiny telo anao zany miangona mampiarasa kola lahady adiny ray miangona adiny ray dia miresadresaka tokotany mpiangonanao manokonoko resaka eo tsika mianakavy hoe ta izy ty akanjo ty vidina sy ny sisa maha protestante zany
mba inona ny lokanareo sy ny sisy dia lany eo ny adiny ray ataovy adiny telo anao zany aty am-piangonana raha adiny telo amin'ny ataovy hoe tsotra fotsiny lay ampahafitony zany dia mbola zaraina valo satria adiny telo efatra am'roapolo zaraina valo dia adiny telo zany ampahavalo ny lera ihany zany ny alaina dia aleo zany an 1/5 zaraina 1/8 1/56 azonao ve zany 1/56 amin'ny fotoananao zany no mba hakanezao ty ambotatery iangonana raha enina amby 50 taona zany ianao ka niangona voateraka tsy tapaka dia nyray raha totaliny ny angonanao dia taona raha enina amby 50 taona za zao enina amby 50 taona dia raha totalika zany ny fotoanany angonako ka voateraka za dia raha ka ty am-piangonana isan'alahady tsy tapaka isan-kalahady dia raha totaly zay dia eritaona raha ohatra zany ka somary le mpanao isam-bolana isaky mifandraisana vao miangona 1/56 dia mbola zaraina efatra dia le eritaona zaraina efatra dia firy sisa telo volana sisa ary raha ohatra ka efa somary lehibebe sisa ny angona atao hoe 20 taona vao ny angona dia ray volana sy tapany ao anatin'ny 9 taona zany raha totaly ny angonako nefa ny fanahiko no karakaraiko ny fiainana mandrakizay no maniko tsy ny hoe ny efa taona iainako eto na 90 taona eto no maniko fa ny fiainana mandrakizay no maniko fa tsy nahafoy afa-tsy ray volana sy tapany tao anatin'ny 9 taona dia ino no avalona ho an'Andriamanitra afako malala raha 20 taona ianao zany dia ho azo antoka mihitsy 70 taona 20 taona no andrenanao raha tany mateza raha niangona foana ianao nandritra ny herintaona mba tonga amin'ny 20 herintaona sy tapany dia afako malala tanio dia fakafako tsara inona no maika aminao io sy andaninao ny fotoananao no mahamaika anao ary io tenin'ny tompo apetraka ao aiza ny fonao zay ametrahan'ny olona ny fony no ilofosany fatratra dia zay andaninao ny fotoananao metrahanao ny fonao mazavy zany raha eny ambony terrain de foot no ametrahanao nandrainao fotoanao betsaka dia zao Lionel Messi ny anaranao mamara ny pastera riavako ny finoana fa izako ny fifankatiavana mamara ny paoly manao hoe ataovy ho zava-dehibe ny fifankatiavana tsy resinao zany io fanabeazana amin'ny vilana io raha tsy miaraka ny taizitsika tsy vitanao rery zany ny taizana io zazy io hitanao tsy vitanao rery zany fa ahoana no vitanao rery eny sy ianao anakehitra nday atokantrano adibro ihany miona amin'le zaza aby ny tena ny atsasany aiza any an-dakilasy ny atsasany any am-piangonana ny atsasany any an-dalambe raha tsy misy fiombonana ry avako amin'ny fitezana sy ny fanabeazana tsy vitanao rery zany tany andro ny tolo malagasy ndray aman-dreny tsy nitaiza indrindra nitaiza dolo dadato nitaiza nenito manao fanabeazana manao an'izany zany hoe éducation sexuelle zany ka misy raha aman-dreny nampianatra an'izany tsisy nampianaratsika an'izany izy nampianatra zany anjana tsisy nampianatra atsika zany na ray azy fa izy nampianatra zany anadany reny ndravavy reny hoe zao le tya na zao letsy a fa rehefa ravy zay fifandraisana izay ny fiandrandray sasany tsy moa mamonkamba moa ny sivim-pianakaviany aiza talozan'izay nanariny zany idry apetraka mihitsy dia tsony dadabe dia eo mananatra anao dia miary ianao miaritra nke zany hoe anariny dia ianao mahazo mamaly zany fa nefa naninona zao tsika menakary to mbo endry ihany to mbanina ihany mbo dongadonga ihany mbo salama ihany fa nahoanany tsy misy mihainao anatra tsony tsika tsy zatra anariny rehefa anarinao ny ankizy ankehitriny dia ataony anaovany rapport de force ianao ary nareo koa raha mba aninako zay no ataony iza no afaka anao an'izany taminay mbola kely iza ataonao hoany ny teneny dadan'izany ny tena dadabe an'izany ary dadabe aza mifokasikarako maninona zay no teny dadabe mifokasikara dadabe mifokapiky fa nahateniny olona hoe aza mifoka sikara nahavita ny eky an'izany izy mahavita mitevana hoe ty pipi ty a tsisy ifandraisany amin'ny lahy fa nanaiky zay dia ento dia izy mifokasikara avako malay andao ifanampy amin'ity fanabeazana rehefa mba teneny mpampiandratsiko lalahady le zanakao dia aza tetesitra ny zanako tsy aiza miainy fa ditiko ray maka nitondra sokoto
mpiandraikatra zay mpanamaitso moa atao amin'ny fiangonana misy anay lasa nandeha nitondra skoto tamin'izay ry amin'ny ravavangy andrena valona anao asa soa mitsipinareo fako sy nanadio fahavava ny azon'le ray aman-dreny tamin'ny telo lahy fa namanany zanakay nanaovanareo an'izao ka zanakay mpanoaka fako eny arao ako mpanetika fanampory zay fa azafady tsy mahalala asa soa ary dehibe ny skoto amin'izao andraky zao na dia mahita fako azy izy dia ampinondray le fako amin'ny arabe ka izy manala ny tsika raha tsy mifandrimbonytsika ry fiangonanao raha tsy mifandrimbonytsika rehefa mba ahitsinay lay zanakareo nareo ngenanao voaty ny teny manao hoe ny zanakay dia avelanay ho tezainareo fiangonana dia ho tezainay tokoa ny zanakareo ho ahitsinay izy rehefa mba mibedy azy zay ty amin'ny sekoly alahady mibedy any zay anaty sampana tanora any mibedy azy ady atao an'izao io fiainanao io anaka aty tsy fisotroana aza misotro toka amboary ty mba fitafy ty dia aza atao ina ny idiranao amin'ny fiainan zanakay ny zanakay za mba tenitenenina mihitsy ny zanakay dia manao zany tsika dia mety ny vokatra tsika rehefa avy eo na vitanao rery mitaizany io tsy vitanao rery zany io e ny fanabeazana tsy natao an'olona anankiray fa natao an'ny fiarahamonina mihitsy dia ny olon-dehibe ny olo-kendry sy ny tahaka zany dia maka fanabeazana eto mba magnano nanadray ia matonga olona amin'ny teny frantsay sy teny gasy io olana be rehefa ohatra ka tsy miteny afa-tsy teny frantsay ianao ao atokantrano dia fa tiantoka manjanako io dia milaza fa tiantoka tsy tanavanava rehefa ohatra ka miteny frantsay ihany ny hoe anabeazana fanabeazana resahantsika io tsy teny malagasy fa fanabeazana rehefa teny frantsay ihany no itenenanao amin'ny zanakao dia voafetra ny olona afaka miresaka aminy tsy misy afa-tsy olona 5 isan-jato na 3 isan-jato fa rehefa teny malagasy no iresahany sy akabeazana dia ny 50 isan-jato ny olona manodidina azy dia afaka mame fahalalana azy avokoa manomboka amin'ny mpanampy eo atokantrano mandrapatoga ny filohan'ny repoblika na amin'ny professeur université dia afaka mahazo fahalalana izy fangava teny ianao miresaka amin'ny teny frantsay nke zavatra mety hoan'ny vary sasao ry akanjo pasoy ny lobaka zay ny resahanao fangahanao miresaka inony zany tolano inony zany tondromanga inony zany varingarana inony zany osina zany rehetraky tsy azo dia avy eo rehefa tonga ministre teako ndraiky izy manao hoe zao no lazaiko anareo anaka tsy maintsy honareo reo no ministre homera fandrasanareo amin'iza no homerana taminareo fandrasanareo amin'iza no ministre hitondra nyity fireneny ity tsy maintsy honareo avy eo na mampiasa lay voamborana nalay tonga teny fiarabalatsy fandrasanao amin'iza izay mihitsy anaka ampianary avako malalany ekizy folay tsy miteny azy ianarana ny teny frantsay na ny teny anglisy zany tsy azo ialana ntsony zao le zany avako malala zany zay dia fely ka mizotra anareo mamolaka raiky izy iteny fa zany tsy azo ialana tsisy metam-panontana mihitsy lela ve ny teny anglisy teny frantsay ny intellectuel na moyen rehetra dia miteny anglisy daholo zao tiaratra mandeha ho azy zany fa izao ny tenin-drazany ataonao aiza tsy hoe satria tenin-drazany io fa satria ny malagasy 50 isan-jato ny malagasy tsy mbola miteny afa-tsy ny teny malagasy noho zany dia izao ianaro atsika ray aman-dreny marina fa mianatra ny amin'ny sekoly miteny frantsay daholo no zany atsika ny akabeaza fa zao aza melana fa tena omany hitondra n'ilay firenena mety mahafy be zany teny zany ry avako malala fa efa nyainany jiosy zany mamahana ry avako inona no afatra ndao ampianarina finoana tezaina amin'ny finoana raha atao inona koa tezaina ny fifankatiavana ny fiombonana tsy tezaina ho tokatokamonina tsy tezaina tsy hamonjy fivorim-pianakaviana tsy tezaina tsy ho toy adidy tsy tezaina tsy ho ty fiangonana tsy tezaina hiala amin'ny fiombonana fa tezaina ho ty fiangonana ho ty adidy ho ty tanindrazana tezaina akamana zany hoe zao zany mamangy zany zao ny dadabe reto ny avatsika reto ny fiangonantsika zao tsika menakavy tezao amin'izay zay ny atao hoe fifankatiavana ho aminao any fiadanan'i Jesosy andresany ianao amin'ny fitezana andresany ianao amin'ny fanabeazana ombanao Jesosy mba hipanabe tsara indrindra ivavaka mangentsika rehefa malala angataka amin'Andriamanitra hoe tompo
amin'izao akatoky ny 9 izao fotoana atsiarovan'ny firenena ny ady tamin'ny fahaleovatena dia vao misaina endry rahay ahita izao ome finoana amolavola taharanaka ome fahendrena azo ny firenena sy ny fiangonana iadera ivavaka mandrina isika